Andriamanitro, mivavaka izahay ho an'ireo manala fanadinana. Ianao ny laza hoe hanome sainanao aho, sy hampianatra anao amin'ny lalakaleanao aho. Hitsinjo anao ny maso ka hanolotsainanao aho. Mangataka izahay ny fanahan'i Jehovah hitoetra ao aminy, dia ny fanahan'ny fahendrena, fahazavan-tsaina, ny fanahan'ny fanoratsaina sy ny faherezana, ny fanahan'ny fahalalana sy ny fatahorana an'i Jehovah. Ampio izy ireo fanahy masinao mba tsy hanao erera, mba tsy ho diso fanapaha-kevitra raha hiatrika fanadinana. Tsy manava tena amin'ny endriny ivelany fa ianao no manavaka azy ireo. Omeo Tolotsaina, hery avy aminao, hatontosana ny fanadinana. Esory ny tahotra, tebiteby ny fanahina, fa aoka ny fiadananao hitoetra ao am-pony izy ireo. Ny teninao manambara hoe matoky an'i Jehovah ny fonao rehetra, fa aza miankina ny fahalalanao. Matoky anao izahay hanolotsaina, aza vela hiankina ny fahalalana izy ireo, fa hiankina tanteraka aminao. Ankininay 100 isanjato, 1000 isanjato ny fanadinana, ary matoky anao izahay fa ataonao tanteraka izany. Mitsodrano an'ireo izay manala fanadinana izahay, hanolotsaina, hanome kompetansy anao anie ny fanahy masina. Avokatra ho tanteraka sy ho tafavoaka anie ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen.